Raha visitrerika indray miaraka amintsika rehetra amin'ity talata takariva ity tonga ny fotoana izay iarahantsika manaraka indray any manasadalana ny euro dia anio alina folo izany iresadresaka ny andindiny kasika zay tsika rehefa avy eo any anatin'ny Sportybet 5 ity ampandohana aloha dia aleo miarahaba ihany ampananjana tanteraka no alorako antsika indray ity fandarana ity andeha raha tsika zareo aloha ny 450 vomaly tamin'ny fitoro ariva dimy 16 21 32 48 ary ny 535 niaraka tamin'ny 1 16 24 25 27 miakatra 36 353 520 ny cagnotte-tsika ho an'ny 535 mijanona 20 millions d'ariary ho isan'olona kosa raha toka mahita ianareo ny 450 na mifiry na mifiry. Sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery. Niavaka kely ny course-tsika tamin'ny sabotsy lasa teo ho anareo zay mankafy ny resaka azaka zovaly satria ny somary de maro ianareo no nahita ny dimy tonga voalohany teny amin'ny arrivé izany. Nahazo na ireo lalao tamin'ny KNT 261 nisy namana ray zao nahazo 16 millions d'ariary nahazo ihany koa na ny lalao tamin'ny KNT plus maro de maro ianareo arabaina arak'izany. Rapitso alarbia de oengiana indray nitondrana ianareo yatsika ny amboaran'ny Florence Le Cellier eo ambony atele mirefidy miamby fitopolo sy valonjato sy roa arivo metatra mariana tsara fa masfer ny lalana amin'ny fotoana io manana mpananjara telo amby folo tsika ao akavy misy nitady réunion 1 kosa 4 kosa ho anareo zay mitady any anatin'ny tranokalana. Ny base ary 11 Mathieu Abrivard, 13 Eric Raffin, Belle Chance Saré, 8 Alexandre Abrivard, 12 Dabois Arni, 9 Tromigny, Outsider Saré, 6 Martins, 4 Garando, 1 Francouvry, Ni délaissé Ndjay, 5 Baker, 2 Yves Le Bourgeois, Arni, 10 Beloch, Fan favori Anzai, 13 Eric Raffin, 11 Mathieu Abrivard, 7 Franck Nivard. Ni coup de cœur tsika androany zareo dia fatary tsara fa ny numéro 13 Eric Raffin. Everina ho anisan'ny tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana dia ny 13 7 8 3 10. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ingambina ty zany ny fotoana anatrehantsika ny manasadalana voalohany izay eo nandreto kitany baolina kitra mariako tsara fa tamin'ny taona 13 dia ireto ekipa roa reto no niatrika ny famaranana ny euro tamin'izay fotoana izay ary nibata ny fandresena moa zany ireo Espagnol. Rampitso fantaritsika eo avita ny tsy nentina anarina tsy nentina ataony ve Italie tamin'izay fotoana izay moa dia i Bonucci no tsy nahafaty penalty rehefa niatrika ny tir au but zareo. Mbola manala vela ndray zany ny ekipan'ny Italia Squadra Azzurra amin'ny fotoana io satria teo aloha izy dia resany zareo Espagnol. Raha androany hariva dia manana cote tsara de tsara ianareo ho an'ny Italia dia 2,37 raha maka ny Italie zany ianao dia ampifampitombono amin'ny le lavola azonao. Raha maka match nul ianao dia 3,09 ary raha maka ny Espagne kosa ianao dia 2,99. Kely ny cote ho an'ny Italie satria izy zareo ny averina andresy izy zareo nisany favori. Zay ho an'ny androany hariva en folo oral. Raha mpitsy kosa dia fataro fa hiatrika ihany koa isika ny lalao manasadalana faharoa izay iona ny Angleterre sy Danemark. Raha ranomasina no miboan'ny Danemark ny
euro ity teo aloha no ny fahalavony Eriksen zay nanana olana tamin'ny resaka foa dia namiratra trano izy zareo taty aorina ary zao niakatra tamin'ny manasadalana zany. Raha tantara dia tamin'ny taona faharoa amby sivifolo sy sivinjato sy arivo na 1992 no ny tafiakatra amin'ny manasadalana toy izao ny Danemark ary tamin'izay taona zay moa ny batany coupe-ny euro mihitsy iry zareo danois ireto. Raha makany Angleterre ianareo rapitso dia manana cote isika 1,64. Raha makany match nul kosa dia 3,54. Raha makany Danemark ianareo dia 5,31. Misy ihany koa ny Copa America izay ifanatriany i Argentine sy Colombia. Makany Argentine ianao manana cote 1,82 ary makany Colombia manana cote 5. Raha ohatra zany makany Angleterre isika zay favori sy Argentine atambatra amin'ny fandresendreo dia manome 2,98 efa manome 3 zany les cotes dia asakasakareo tsy lalao fa raha izay manokana dia manentana hoe lalao fa anisany match évident be ireo match ireo. Tsy riko tsara etona fa tsy resaka victoire ihany iaho no mety azahoanareo raha toy ianareo manao pari ao fa raha ny avy aty amin'ny manokana zao dia afaka miteny aminareo hoe raha ny match ny Angleterre sy Danemark io dia ny anankiray amin'izareo ny andresy dia mety hihoatrany anankiray ny baolina maty zany hoe ny option alainareo zany amin'izay équipe 1 ou 2 dia supérieur à 1,5 manana cote matsiro dia matsiro ianareo raha manao pari amin'izay fotoana izay hevitra ihany ny hafa misy option raha ny option resana dia misy 10 mahery izy ao anjaranareo ary misafidy iza no alainareo. Ao arinany lalao famaranana amin'ny lahady ho ato zao dia anao tsika ny famoahana ny vokadalao tamin'ny niarana tamin'ny TCL Madagascar zay azadiny fa larana faharoa maneran-tany amin'ny famokarana ny télévision fahitalavitra tsara kalitao zay mahatonga azy samy manome garantie anareo mandritra ny rotaona be zao zany hoe raha manana olana nareo amin'ny télévision TCL zany dia mbola vonina ame fahafapo sy ame tanana nareo izy amin'ny fikarakarana izay olana mandritra ny rotaona be izao ka hitadinina tsony tsy aleo raha ohatra ka hitady dia mba hitady amin'ny mateze. Tsy miova ny fitsipika ny lalao manao partage ianareo ny publication eo amin'ny page ny Bet 261 official misy resaka télé TCL zay eo dia partagenareo muranareo izy mbola manana fotoana ianareo herinandro latsaka kely raha te ilalao dia partage eo muranao le izy raha toka ma j'aime betsaka ianareo dia maromaro ianareo nitsongainao ny sasany mety azo 32 pouces ny sasany mety azo 49 pouces ary ny sasany 55 pouces zay ny tena mahafinaritra ny dia efa 4K be io télévision 55 pouces io ary ny hafa moa dia Android smart dia aza mitady lavitra tsony sy ny tsara fa anisan'ny tena longeza dia ngeza izany atolotry ny TCL Madagascar ho atsika izany. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ela ny rasana ianareo zay miarany vokadalao amin'ny Lotobet androany omenanareo daholo na ny amin'ny 210 amin'ny ray amin'ny 3 amin'ny 5 ny amin'ny fito kosa no ny fahateren'ny fotoana anio alina dia rapitso omenanareo izy tahaka ny eny amin'ny fandohan'ny fandaharana eny ny 535 koa tsy adintsika androany efa nitenena teo ny jackpot tsika fa efa niakatra ambody ambony bonne chance ary ho anareo rehetra izay lalao rano sotoboka. Voasarika tao anatin'ny 450 sika tamin'ny raiky amby folo ora maraina nio ny 48 24 40 39 raha nandray anjara tamin'ny ray kosa ianao 31 40 24 26 ny voasarika tamin'ny telo 13 40 26 50 ary voatsapaka tamin'ny 10 ora 20 18 1 16 teo ambany fanatria mason'ny police des jeunes sarianany 535 andiany fahatelo amin'ny sivifolo sy dimanjato izay nisy ny 12 14 35 27 20 eto ampamarana ny fandarana ary dia tsidiko tsara fa afaka milalao live ianareo zany hoe io demi-finale rehetrarehetra eo na 10 minitra ao alohan'ny faranany lalao ary averiko ihany na 10 minitra ao alohan'ny faranany lalao ary dia mbola misokatra ho anareo afaka manao mizy ianareo afaka manao paria ianareo rehetrarehetra ao anatin'izay zavatra izay akasitrana ny TCL izay miaraka amin'ny magasin Cosmos miaraka fametanana antsika ao anatin'ny fanatsarana famezana fahafapo atsika
mpanjifa rehetrarehetra mampanantenareo fanao ny sosiny tsara trany a izay rotota ireo a atreo fotoana fahatsika niaraka tamin'ny tiano ity a manao veloma mandrapita fa toklasy misy ny atao hoe QR code eto amin'ny ped 261 alaivo sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programa sport sy azakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao alaivo ary ny QR code eny amin'ny mpananjara ped 261 ahafahanao mijery milamina ny programa ho aminy anio Masambateria